Tampirala ina tanteraka no nanatanterahana ny famondram-pitantanana teo amin'ny talehan'ny paritry ny rano fidiovana sy fanadiovana teo aloha andriamatoa Kotsarina sy ny talehan'ny paritry ny rano fidiovana sy fanadiovana vaovao andriamatoa Mara Herinirina Romialde. Notronin'ireo mpiara-miasa aminy teto amin'ny foibe paritry ny rano Simosinanana ka teo ambany fitarihany directeur des affaires juridiques andriamatoa Rado Andrianjanaka sy ny talehan'ny général technique ny ministère ny rano. Manantena zany ny fitondram-panjakana fa mendrika manoterana matolavetra manantena resultat tsara ary misy fatao de mitsodrananao zahay ela tsy nena de tsy nanihira aminao ary mitsodrananao avita bebe kokoa tsara noho izy tanora ianao a mitsodranam-panjakana misy a mila tanora sika mianakavy io a mandalo daholo mitoerana rehefa omena toerana o zay hoe lao passe leste tetrase mbola vonina ny hakatraikefa amin'ny doyen izay taleparitra teo aloha ny taleparitra vaovao mba isy ny fitoizany asa mpanjakana totika amitsika mpiara-miasa mipetraka amin'ny velatra amitsika zany zao mbo avy nyity broparitsy ty manomboka amin'izao tsika reo a de ohatrany raha tanana mandraiky any ratsy any angamba filazana azy na koa hoe tanana sahafa de natao a ifanampy ary mompisy ampiraiky fanafanampitsika ny tena hoe mampisorotraisakina tsy misy fifakahalana tsy misy famingafingarana de ampiraiko a fa hitombo hanampy ny finefa vitany taletato sika de mahorery andefatra tsy masinanany ty mitokisany asa mandrara eto amin'ny foibe paritry ny rano fidiovana sy fanadiovana ty amin'ny faritra ty Imotsinanana.